Live io an. I must be crazy now. I must be crazy now. What I can understand. You were mine. Alefa le hira, Vivi. In my eyes. 'Cause I know there's a way I get you. And I want I love you. You say you love Of me too. This is what they could change our lives forever. And I promise you that we will always be together. Till we understand. Ambony daholo ny tanany. Ay, kapag vacation month 2017. താഴെ കടന്നോ? കടന്നോ? ആരാ? നമ്മുടെ madam beautiful ജബ. You say you love me too. Too. Feel the understand. പന്തി എനിക്കില്ലേട്ടാ, ഇതാ തിരുമേനില്ലാണ് ഇവിടെ കുറച്ചുണ്ട് 6 മാസത്തിന് എടുത്തിട്ടുണ്ട്. Maybe I need a little love. Maybe I love you. Okay. Just reach out and love you Alefa. Faly, faly, faly. Love me too. Hitanareo tsara angamba izy salama tsara tsy ohatry zao izy teo. Bye. Wait again. Over. I love you. You say love me too. അടിയിലാണോ മുകളിലാണോ ചേച്ചി? Together, together forever. Ah, Maria, mba miafatra kely reto ankizy mijery anao. Reto misy ankizy mijery anao. Mba ndefa safatra reto ankizy eto tany arabo mbola miasa reto. Hello, my sister. Ataovy teny gasy re zareo. Ankizy mbola miasa eto reo, inona ny hafatra? Anareo zay mbola tavela. Their family, their family. Haja miasa. No. Promesse tsy mety lany eto koa eto. Friend here. Friend here. Alefa ny hafatra agny anao miandry anao zareo. Mendre tsara nareo a. Be careful. Midira fikambanana moa. Ahoana moa le izy teo? Midira ao anatin'ny fikambanana ihany. Tsisy mahavita tena. Zay mitambatry vato zay misaraka fasika. Tsisy mahavita tena, tsy fantatra hoe rovina ianao ny harary tampoka rovina. I don't know the after tomorrow is now. Up first. Tenena teny gasy ve tsy mahay miteny gasy tsony Marie. Eraf daholo. Mbola hira nga Marie? Mbola mila hira. Ao anaty poste ny efatra. Mendre tsara. Like ela work. Patsere sa wi wedik. What is wedding in the Kuwait? Inona toilette? Madagascar ihany. If not with the Madagascar wedding not Kuwait. Okay. Bye. I'm fine. I'm fine, huh? Bye bye. Mirary fahasalamana ho ny tompo hombanao. Tongava soa ny. Misaotra betsaka e. Mirary fahasalamana. Mirary nareo tafita soamantsara. Mirary soa anao izy izy aina. Ho tonga soa any Madagasikara. Veloma rahavavy a. Mirary fahasalamana izy izy Misaotra e. Tonga soa e. Misaotra ny tompo. Tongava soa e. Be dia be ny olona manaraka amin'i Marie amin'izao alina izao. Marie nge fantatry ny ankizy rehetra hoe marary. Firy volana izay ianao tato? Tadidinao? Sa tsy tadidy? Firy volana Marie tena? Tato amin'ny hôpital? Le 8 angamba za tafiditra za. Volana ino? 8 lava. 8 lava iny zany. Today, my year after. Tsy tadidy tsony. 1 month. Tsy 1 month za efa mandeha 5, 6 mois. 6 mois indreny. Zany ve? Efa ela be ianao. 5 volana angamba zay. 5. 8 volana niasako tato. Niasanao taiza e? Za niala contrat. Ina le tena problème nialanao contrat ary? Namanko anazy elako. Za tsy mitady vango fa mitady vola. Fa mamanko a tiako ohatrinona la. Za tsy mitady faty, mitady vola. Mitady vola. Misy prison any Madagascar. Misy fasana any. Za efa teny I have sacrificed, but if touching me one time I go. Ok. Efa sasa miandry anao fianakaviana Maria. Tapahantsika ny live. Bye bye. Bye bye. I'm coming back Home. to my family Amen. Bye bye. forever, Forever. Whatever. And however, Mary. However, And whatever, however also. whenever. Izy daholo zany. Bye bye nareo a, zay andeha. Afana soulevant. Soulevant ve? Mbola asiana soulevant farany hono. Soulevant. Tia mihira be ty zaza. Ty olo-dehibe moa zany fa tsy zaza. Tia mihira be. Sometimes I learn. Yes. Soulevant. Wala tsisy problème za tamin'izany. Wala mandeha. Bonsoir daholo nareo a. Androany i Marie ny andeha hody a, hiala eto Bonsoir, Koety. Korea be Madagascar. Hiala eto Koety amin'ny 3 maraina izy ary tonga amin'ny 1 atoandro any Madagasikara. Efa elaela ihany izy tato amin'ny hopitaly a. Nanahirana kely ny fikarakarana nahatonga anazy taraiky moa izy koa mbola narary be ka nahatsara anazy ihany ny taraiky tato amin'izay mba efa tsy dia manino. Tiako lazaina dia izao. Tena ny momba an'i Maria tena sarotra fa za zany manentana antsika rehetra rehetra hoe miraisa hina fa tsy mitovy foana le zava-misy. Ohatra fotsiny izao frais an'i Maria efa nandeha tena hoe 2000 kg mahery a. Ny ohatr'izay ihany kokoa ny frais an'ny hôpital tsy voalohantsika mihitsy zany nanao cotisation mandritra io 10 taona ary tsika tsy ho voalohantsika le izy. Moa koa isika efa somary hitako hoe kamokamo tsika hifanampy. Fa dia efa hoe famindram-pon'Andriamanitra no dimy marisina sitrana anazy ohatr'izao. Fa ny hafatra dia hoe raha ohatra isika ka hoe mararirary a, aleo tonga dia mody fa aza miandry ela be efa grave be le izy na aleo tsaboa tena na tsisy papier aza dia Vola mitsaboa docteur tena. efa 25 millions. Ka Madagascar tsy Fa tody. grave be le fitsaboana sy le problème Lafo be. aty a. Dia lafo be le Volezin'ny izy. docteur. Lafo be. Dia mampalahelo le tsika malagasy taraiky aty an-tanimbola tsisy fianakaviana nefa marary fa rehefa ohatra hoe misy problème na mararary dia tonga dia manatona dokotera fa aza manao dokotera tena. Dia rehefa tena tsy zaka le izy na hita me grave dia aleo mandeha mody. Raha hita ianao fa tena reraka be ny vatanao a, dia aleo mody a, maka aina kely aloha satria ohatr'izay zao na voa Maria reraka be izy. Dia mianjera dia rehefa fanina mianjera dia iny lasa problème ho anao. Tsy dia tsy tiako tenena hoe tsika rehetrarehetra tsy Tsy fantatra. ampy torimaso. Tsy ampy torimaso izy izy. Izay fotsiny problème fa tsisy namono izy na hoe inona fa reraka, reraka miasa. Izy efa tsy Namanko ampy. patron ko fara zao tena tsara fanahy. Ya, patron farany hono tena tsara fanahy fa rehefa tonga zay le problème tsy azo ferana. Dia tsika rehetra zany tokony miomana foana hoe androany tsika eto a, rahampitso tsika mety tsy salama tampoka, raha afaka-pitsika mety tsy eto a, dia mila miomana foana tsika na misy papier tsika na tsisy papier a, dia mila miray hina foana satria tsy fantatsika hoe inona problème azo antsika. Ny papier zany a, tsy azo ianteherana zany. Fa ny firaisankina ihany a no hery ary ny fifanampiana ihany. Dia ho anareo ankizy izay misehoseho matimatika amiko tsy mila fanampiana, ho anareo ankizy miavonavona tsy tia mifandray amin'ny olona dia ataovy hianatra ho anareo fa tsisy olona mahavita tena zany eto fa tsy maintsy mifanampy foana foana foana. Matoa nasiana fikambanana ahafahantsika mifanao an'izay. Ary ny fifanampiana ankizy ihany koa dia aza tsinontsiniavina ho an'izay tsy te hifanampy. Midira amin'ny fikambanana za naditra fa Izy tsy mpikambana io, naditra izy io, tsy mpikambana ianao e? Maditra za I have the wireless plus Ya. What every month. Ya, izy dia anisan'ny tsy mpikambana izy, memena amin'ny cotisation rehetrarehetra nefa rehefa avy eo a tsy maintsy fikambanana foana manampy amin'le sarotra. Raha tsy isam-bolana tsy maloha za. Ya, zay ny Na teny. poketra. Ya, zay ny teniny. Tiako tenenina dia hoe ny soa ataonao a mivaly aminao ihany. Mety hoe manome vola olona ianao a ho fanampiana ny hafa. Zay tsy miteny hoe ho fanampiana anay membre de bureau na izahay mila le vola fa hanampianay an'izay ankizy misy olana na ho zavatra ohatran'izao ihany iny. Dia tsy fantatrareo. Raha tsy mikambana tsy misy ny ambasady a. Ianao tsy mpikambana fa zany hoe mbola fahasoavan'Andriamanitra dia mbola. Raha tsy ratsy fikambanana. Raha ratsy saina izay fikambanana tonga dia tsy nandray andraikitra anao fa saingy izay tsy manao an'izany dia aza raraotina amin'izay ho an'izay mbola tavela fa ny atao zany dia mikambana ho fanampiana ny hafa aloha voalohany indrindra zay vao ho fanampiana anao fa tsy ratsy saina zany. Ohatranay zao membre miditra membre zay tsy mieritreritra hoe misy papier na hoe ohatr'izany dia hiseho milay na hoe ohatr'izany fa miditra mpikambana mba hanampy, samy manome ny hery no fanampiana ny hafa. Ya. Za mandeha divan'olona taty satria niarovana tare tamin'le embassy. Misehoseho ary mahafantatra embassy tsy misehoseho fa need help. Ihajaina mendrika soa ny ankizy, tiako marihana eto, ny ankizy tsisy mifarimbona nanao fanampiana amin'i Marie Vivienne. Marihako tsara izay nataon'ny fianakaviana ny fanentanana vola 350 gediny nataontsika ankizy ho fanampiana azy nefa ny billet any fotsiny efa nitenenina fa lafo be. Be an'olona marary a, mandeha 6500 dollars efa mandeha 200 2000 kedi mahery any. Plus ny frais n'hôpitaly a, tsisy nahaviditsika teto a Koety, tsisy nahavita nanampy anazy na ny fikambanana ary a. Efa manana ambassade. Na fikambananay koa aza tsy nahavita anazy fa nanampy nataonay a, fa famindram-pon'Andriamanitra sy ny taratasy sy ny fikambanana hafa ny fanampy a, izay isaorana ny ambasady lehibe indrindra nanome an'le solution a, fa raha tsy izany tsy vita satria hita fa tsy mavitrika isika intsony a mifanampy. Tohatra. Misy manosika vao. Tafiakatra. Fa ny tiako tenenina dia hoe tsisy nahavita amin'ny Marie Vevenoline tsika fa 350 kedi no voaangon'ny fianakaviana ary ho alefa hitsaboana azy any Madagasikara, andraisana ny ambulance mandray azy any fotsiny efa mandeha 7 millions 5 zao a. Fitsaboana any mbola tantara be, raha misy hanampy azy dia alefaso any Madagasikara ary amin'ny fianakaviany fa any mbola fitsaboana. Tiako tenenina dia tiako hatongavana dia hoe rehefa nandeha ny fifanampiana natao momba ny Vivianeline dia tsy dia maro no navitrika. Ny fianakaviana moa nanentana an'izay zavatra izay fa zahay dia tsy niantso anareo mihitsy ny hoe izay hanangona cotisation fa fianakaviana. Dia tsy dia maro tsika navitrika fa kosa ny ambasady no nanampy be dia be tamin'ny angady nananana sy vy nahitana mba ny amin'ny solution rehetrarehetra amin'ny taratasy sy ny vola be izay nilain'ny billet sy ny hôpitaly. Za vavolombelona. Fikambanana Noera. Fikambanana Noera. Ka noho izany a, anatra ho an'ny sisa fa tena grave be le situation, tsy mampatahotra fa tena tsy fantatra marina hoe rovintsika. Tsy mieritreritra hoe voasa. Ya, ianao natanjaka be tsy nieritreritra n'inona? Ie, vetivety tonga dia nianjera, tonga dia marary. Zany koa tsy miteny antsika rehetra ho tratran'izany daholo fa le izy sisa zany hoe tsy fantatra hoe iza no ho tratran'izay. Dia tsy maintsy mody. Fa zato eto raha sport. Kely téléphone. Téléphone dia za manao. Ka raha ohatra ny fahavitrihan'ny ankizy eto Koety no anontaniantsika izany, indraindray zareo mazoto manome, indraindray tsy mazoto, fa aza metehatra amin'izay fanampian'ny ankizy izay fa ianao midira fikambanana mba ahafahana manampy anao. Fa aza metehatra fotsiny hoe za na tsy mpikambana ary dia ampian'ireo foana fa mbola tsy fantatra, mbola tsy fantatra izany. Fanentanana ny anay ary ianareo efa miditra mpikambana tsy hoe andeha hiditra fotsiny nareo dia manao fotsiny hoe ihany ny anaranareo dia izay fa mila ianareo a mandoa an'izay cotisation izay. Raha ohatra zao ka mpikambana ohatra i Marie i Marie dia mety ho sarotra fikambanana satria lafo loatra le billet sy ny rehetrarehetrany a fa tsy maintsy natao ihany. Aiza nanako vola ohatran'izany. Ka tsy le vola amianao anie no jerenao fa le fifanampiana e. Zao ianao zao marary a, tena problème be, iza ny hanampy? Za tegna tsy miditra satria aiza nanako an'izany aho. Io zany tsy azo anoharana. Miditra ihany fa aleo mikambana. Maivamaivana ny problème. Zao soulevant. Soulevant. Zay fa Sometimes le ah, juste hoe miteny fotsiny zay fa andeha zahay a dia publienay eo any sary a dia courage daholo, bye bye Marie. Tsy hoe keke hoe Mbola hiteny. Sous-estime fa izy mba manosika miaraka miasa amin'ny ambasady a. Hafa ihany misy gasy gasy manentana ny fanampy. Za moa fa zatra nanentana tamin'ny ady raha mahatoky. Asa miteny aho. Efa niasa tamin'ny ady raha mahatoky. Nanao fanentanana Lara. Planning familial. Lara. Bye from now. Bye bye. Bye. Bye bye daholo. Bye bye. Thank you so much, sister. Thank you. Thank So you. all country peoples are there. Yeah.